Des produits de première qualité, premier choix, marque originale. Baolai manolotra anao ny fampahalalam-baovao. Baolai, toujours meilleur. Porte, fenêtre, volet roulant, véranda, rideau métallique, tôle, vitre, soca vitre, très sincèrement. Ny fampahalalam-baovao iarahanao amin'ny Soca Vitre. Reto a! Ity misy vaovao! Savony spécial, haingam-piasa no sady mora mandroatra. Savony spécial manolotra ho anao ny fampahalalam-baovao. Tsy misy lanjany ny mpitondra raha toa ka tsy ao ankilany na ao ambadiny ny vahoaka malagasy. Amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy avokoa ny zavatra ataony rehetra, indrindra ny findramam-bola. Tokony ho saro-piaro amin'izany ny vahoaka malagasy. Ny andindinin'izay ho hitanao ao anatin'ny matoandahatsoratr'i Boaza Razanatsoa. Lasa sorona ny vahoaka malagasy manoloana ny fikarakarana sy ny fandraisana ireo fihaonana an-tampony maromaro eto Madagasikara amin'ity taona ity. Tsy misy tombontsoa mivantana amin'ny vahoaka anefa izany. Any ivelany, polisy vavy roa no naratra ny sabotsy teo, tao à Charleroi, Belgique, nandritry ny famonoana kasain'ny olona iray nikiaka hoe Allah Akbar. Efa mandeha ny fanadihadiana. Ny andinindin'ireo arahanao afaka fotoana fohy. Votre moteur s'abîme trop vite Changez de marque d'huile Boss Lubricant, fabriqué à base d'un composé de dernière technologie sans cesse amélioré, qui protège votre moteur en l'aidant à résister efficacement à la pression et au frottement. Boss Lubricant, pour un moteur toujours plus résistant. Quelle fourniture scolaire te donne plus de sensations et te motive à travailler Des crayons robustes avec des mines résistantes, faciles à tailler et qui donnent de la couleur à ta vie. Des designs innovants avec des petits gadgets marrants qui vous font tourner la tête. Des matières ergonomiques et flexibles qui se plient à votre volonté. Des fournitures performantes et pratiques qui t'accompagnent tout au long de l'année. Maped, le leader mondial des fournitures scolaires. Maped est une marque déposée. Attention, contrefaçon. Maped À l'égard des produits haut de gamme à l'esthétique soignée, Baolai exploite les meilleures technologies hautement novatrices. Le subwoofer Jeyo vous offrira une qualité sonore exceptionnelle. Son design épuré, sa forme compacte et son élégance s'invitent en toute harmonie dans votre salon pour profiter du meilleur acoustique. Jeyo, représentant exclusif Baolai. Baolai, toujours meilleur. Porte, fenêtre, volet roulant, véranda, rideau métallique, tôle, vitre. Soca Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous propose un large choix pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries alu à prix d'usine. Alors qu'attendez-vous Venez nous voir à Andohatapenaka ou sur notre site internet. Soca Vitre, très sincèrement à votre service. Tsara kosa izy izany. Inona io loko io azafady? Primocat io Ramsa. Aiza no azo ahitana an'io? Ahitana azy daholo ny quincaillerie rehetra izay mahazatra anao. Sur mihitsy amin'ilay lavako azy. Merci e! Hono hoa misy an'le Primocat ve ato aminareo? Ie misy ka! Fa amin'le inona no tian-dramose? Za manko mila mandoko vavahady ary mila maromaro mihitsiny. Misy sady misy amle enta mividy tsara io sady mora le izy. Misy peinture à l'eau koa le Primocat a. Exigez la gamme de peinture Primocat chez votre revendeur habituel. Primocat, une valeur sûre pour toutes les surfaces. Finaritra tompoko lahy sy tompoko vavy, manasa anao ary hanaraka ny fampahalalam-baovaon'ny Kolo TV hatramin'ny farany. Tsy misy lanjany ny mpitondra raha toa ka tsy ao ankilany na ao ambadiny ny vahoaka malagasy. Amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy avokoa moa ny zavatra ataony rehetra, indrindra ireny findramam-bola ireny ka tokony ho saro-piaro amin'izany ny vahoaka malagasy. Araho ary ny matoandahatsoratr'i Boaza Razanatsoa. Tsara ny mahazo vola avy amin'ny mpampiasa vola, saingy tsara lavitra kokoa raha toa ka fantatra ny ampiasana izany, ary raha tsy afenina amin'ny vahoaka malagasy ny fintantanana ny trosa. Re matetika tato ho ato fa niasa tsara, niasa mafy ny mpitondra nahazoana ny FEC na ny Facilité Elargie de Crédit. Tanjona ve ny hahazoana trosa sa ny fanamboarana fotodrafitrasa ilain'ny vahoaka sy ny fampiakarana ny fari-piainany no tena ilaina? Na dia midoka tena toa ombiasy aza ny mpitondra tamin'ny nahazoana io vola io, hita sy tsapa fa mbola tsy mahatoky ny mpitondra velively ny mpampindram-bola. Ny antony, mbola tsy tapany voalohany amin'ny vola nindramina no nomeny. Vao 45 tapitrisa dolara no nomen'ny mpampindrana amin'ny vola mitentina 310 tapitrisa dolara. Ampiampiadanana ny vahoaka isam-paritra ve izany? Tsia avy hatrany ny valiny. Amin'ny fiainan'ny firenena iray, tsy misy dikany akory izany vola izany. Raha atao ny fampitana tsotsotra, io vola 45 tapitrisa dolara io dia mitovy amin'ny vola tsy ampy tokony hiditra ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana amin'ny alalan'ny hetra isan-karazany. Mitovy amin'ny vola nindramina tamin'ny sinoa hanamboarana ny lalana ny mampifandray an'Ivato amin'ny tanànan'Antananarivo amin'izao ankatoky ny fandraisana ny fihaonamben'ny tany miteny frantsay izao. Fampitahana mampametra-panontaniana. Ny trosa hanamboarana ny lalana ve no lafo sa ny vola nindramina tamin'ny fmi na ny Fonds Monétaire International no kely? Efa natsidika teo fa mbola tsy matoky tanteraka ny mpitondra vola ny mpampindram-bola. Ny antony, ny ambin'ny vola dia omena isaky ny enim-bolana rehefa avy mandalo fitsapana ny mpitondra sy ny fitantanana ny raharaham-panjakana amin'ny ankapobeany. Ny tsy fahaiza-mitantana sy ny kolikoly tsy mety fongotra no mahatonga izany. Betsaka ireo trangana kolikoly nivoaka isan-gazety hitan'ny IGE na ny Inspection Générale de l'Etat nefa tsy misy fepetra hentitra noraisin'ny mpitantana. Betsaka ny trangana tsy fahaiza-mitantana izay nolazain'ny fmi nefa tsy nisy fanarenana natao. Ohatra amin'izany ny tsy fisian'ny appel d'offre ouvert ao amin'ny Jirama amin'ny fandefasana tolo-bidy fa dia marché de gré à gré avokoa no misy ao. Rariny araka izany raha toa ka tantanan'ny fmi ohatry ny zazakely miana-mandeha ny mpitondra amin'ny fitantanana ny vola nindramina satria izy no nampindrana. Sao dia very an-javona any anaty kaontim-bolan'ny mpitondra sy ny mpiara-dia aminy fotsiny ny vola fa tsy misy fiantraikany any amin'ny vahoaka latsaka an-katerena. Raha izany no mitranga, ny mpitondra miha manankarena hatrany, izay sady mikendry ny handresy amin'ny fifidianana filoham-pirenena manaraka. Ny mahantra dia miha mahantra hatrany, ary ireo sokajy anelanelany dia ho tsetsafina hatrany amin'ny fandoavan-ketra. Ankoatry ny mpamatsy vola, rariny raha mangataka, manery ary raha ilaina, mangarahara ny vahoaka malagasy. Inona avy no ampiasaina ny vola? Iza no manao izany? Manao ahoana ny tolo-bidy? Ohatrinona ny vola narotsaka? Taiza? Firy ny ambiny? Raha tsy misy mangarahara dia ho zava-poana avokoa ny vola rehetra indramin'ny mpitondra amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy. Mila mandray anjara feno amin'ny fiainam-pirenena ny vahoaka malagasy. Mila saro-piaro amin'ny fananany, indrindra mila manery ny mpitondra hanao tatitra amin'ny fintantanana ny raharaham-pirenena. Ny antony? Amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy no iasan'ny mpitondra. Amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy no itrosan'ny mpitondra. Ary ny mampalahelo dia toa amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy no misy volam-panjakana very an-javony ataon'ny mpitondra. Manjary lasa sorona ny vahoaka malagasy manoloana ny fikarakarana sy ny fandraisana ireo fihaonana an-tampony maromaro eto Madagasikara amin'ity taona ity, raha nambaran'ireo mpanao politika izay nanaovanay fanadihadiana. Tsy misy tombontsoa mivantana amin'ny vahoaka koa moa izany. Zo Rakotondriana. Sarotra ny toe-draharaha ankehitriny, indrindra momba ny fandraisan'i Madagasikara ny fihaonana an-tampon'ny firenena miteny sy mampiasa ny teny frantsay. Adinon'ny mpitondra tanteraka ny fiainan'ny vahoaka malagasy manoloana ny fikarakarana io fihaonana an-tampony io, raha ny nambaran'ny avy amin'ny antoko Arma. Efa nambaran'ny antoko Arma tany am-piandohana, nisy fanontaniana napetraky ny mpanao gazety tamiko. Ny anay tsotra, ny fanaovana francophonie tsisy idiran'ny raharaha politika aloha raha ny tena marina. Fa raha ohatra ka misy zavatra mitranga eto amin'ny firenena tsy mampilamina ny fiainan'ny Malagasy dia eo indray fanontaniana hafa izay dia tokony apetraka indray izany fanontaniana hoe vahaolana indray ve io na primordial indray ve io satria sahirana ny firenena zao zao raha mijery anie ilay resaka francophonie e. Hitanareo tsara fa ny fananganana an'ilay trano ery amin'ny digue ery dia mihantona. Fa misy trano be ery Ivato mandeha tsara. Za moa eny no mipetraka dia hitako tsara. Dikan'izany misy micmac politique eo, misy zavatra atao hampidirana vola any am-paosin'ny olona izay mitantana ny firenena fa tsy any am-paosin'ny vahoaka malagasy. Eo anie no manahirana amin'ity raharaha ity ka raha izay no hitondrana azy Dia samy miteny indray ny Arma hoe tsy tokony atao io satria hafetsifetsena ny betsaka ao anatiny. Etsy ankilan'izay, lasa toy ny takalon'aina ireo vahoaka malagasy amin'ny hafitsoky ny mpitondra amin'ny fikarakarana ireo fihaonana ireo, hoy kosa ny avy amin'ny antoko Aroriaka. Manjary atao takalo amin'ny fanamboarana ireo fotodrafitrasa ny tanindrazana raha tsy hiresaka afa-tsy ny fitrandrahana ao Soamahamanina isika, hoy kosa ny avy amin'ny Aroriaka. La francophonie dia tsy ratsy, fa ny sommet de la francophonie tsy tena ahitan'ny vahoaka tombony. Omeko ohatra fotsiny nareo, ohatra hoe misy ny fiakaran'ny vidim-piainana izay tena sosialim-bahoaka izany, na ny essence io miakatra, na ny fanafody miakatra, ny karazana ppn miakatra, eny fa na dia io charbon ampiasain'ny vahoaka malagasy io aza miakatra, tsy mahita vahaolana ny fitondram-panjakana. Izy tsy mahita vahaolana io nefany maika amina karazana sommet ohatrohatran'ireny izay andaniana miliara, miliara maro ny lany ao anatiny ao. Nefany a le vahaolan'le vahoaka malagasy tsy hita. Tsy le francophonie hoa no ratsy aminay fa aminay a le fitsinjovana ny sosialim-bahoaka no tokony ho priorité. Ary eto zay dia tena malahelo mahalala fa ny fanaovana an'ireny lalana izay ataon'ny sinoa ireny misy takalony ao ambadika tahaka ny hoe fitrandrahan'ny sinoa izay tsy mazava amin'ny vahoaka akory hoe inona ny contrepartie an'ilay fitrandrahana. Aminay izany tsy ny sommet akory ny vahaolana, sommet an'ny francophonie, fa ny fitsinjovana mihitsy hoe inona ilay tena sosialim-bahoaka. Raha ny zava-misy momba ny fikarakarana ny fandraisana ity fihaonana an-tampony ity hatreto, mbola hita sy tsapa ho mihisatra ny asa momba izany. Lehibe loatra ny elanelany eo amin'ny mahantra sy ny manankarena eto Madagasikara ka mampisy ny fiantraikany eo amin'ny toekarena malagasy, raha ny fanadihadiana nataon'ny mpahay toekarena iray. Mivangongo amin'ny 5 isan-jaton'ny mponina monja ny harena eto amintsika. Zo Rakotondriana hatrany. Olana mipetraka hatreto ka tsy mampiainga ny harin-karena ny tsy fiparitahan'ny fampiasam-bola amin'ny ankapobeny eto Madagasikara amin'ireo vahoaka malagasy rehetra. Mijanona amin'ireo manam-bola vitsy an'isa ihany ny fampiasam-bola ary mampitombo ny elanelana eo amin'ny mahantra sy ny manan-karena. Le manankarena sy ny mahantra zany tsy mitovy mihitsy ny tena marina. Manana manana ihany, mahantra mahantra ihany. Inona no mety mahatonga an'izay tena hoe fahalavirana izay eto amin'ny firenentsika? Ny mahatonga an'ilay fahalavirana raha amiko aloha za hoe manokana amin'ny eritreritro, manana zany amin'izao fotoana izao manana foana fa mahantra mahantra eny foana. Ny elanelana misy eo amin'ny mahantra sy ny manankarena tena lalina be mihitsy ary sarotra be mihitsy ny hifanakekezana satria tsy misy intsony ny eo eo fa na mahantra faran'izay mahantra ny Malagasy na tena manankarena faran'izay manankarena. Ny tany zany a, raha vao misy resaka fiovaovan-javatra fitondrana ohatran'io zany a, dia tsy maintsy misy foana ny inflation, misy foana zany ny fihenan'ny sandam-bola, raha vao misy ny fihenan'ny sandam-bola mazava loatra zany fa mitombo ny mahantra, amin'ny zavatra ohatran'ireny manko a dia misy ny atao hoe nouveau riche, dia misy ny atao hoe nouveau pauvre, ny matetika aty amin'ny tany ohatrantsika izao a, ny nouveau pauvre no betsaka ary be dia be io, dia ny dikan'izay zany a, le olona efa mahatretré, le olona efa manana ihany zany no mihamanana. Mpahay toekarena ary auditeur amin'ny normes internationales maro toy ny certification ISO i Rakotomanjaka José. Ho azy, mivangongo amin'olona vitsy an'isa ampahany betsaka amin'ny vola eto Madagasikara. ka mahatonga ny fahantrana mianjady amin'ny vahoaka malagasy maro an'isa tahaka izao mahazo antsika amin'izao fotoana izao. Tsy voazara ara-drariny ny fiharian-karena fa dimy isan-jaton'ny olona no atao hoe misitraka ny 90 isan-jaton'ilay harena dia tsy maintsy tonga eo amin'ilay fifanjevoana ihany izany tsika dia izay izany no mahatonga ilay olana. Ny harin-karentsika izany aloha amin'ny ankapobeny dia zara raha ohatra mahafehy ny fitombon'ny mponina. Noho izany izany, ny tsirairay amintsika izany azo atao hoe mesahirana. Ny fandrefesana azy faharoa ihany koa dia taloha resaka hoe iray dolara isan'andro no andrefesan'ny sehatra iraisam-pirenena azy hoe mahazo an'izany ve? Izao efa nakarin-dry zareo roa dolara ilay izy. Dia lasa tafakatra any amin'ny hoe mihoatra ny 90 isan-jaton'ny Malagasy tsy mahatratra an'io roa dolara io. Ka raha ny eto amintsika izany izao amin'ny ankapobeny tao anatin'ny taona maromaro dia isaky ny mba miezaka hoe miakatra kely ilay harin-karena dia tratran'ireny atao hoe fifanjevoana eo amin'ny sehatra politika ireny isika. Eo imason'ny sarababem-bahoaka sy ny mpanara-maso ny fiainam-pirenena. Mijanona ho kabary ambony vavahady ihany hatreto ny kabary maro ataon'ny mpitondra fanjakana momba ny ady amin'ny fahantrana. Ny vahoaka mijanona ho mahantra hatrany. Lafim-baovao hafa kosa indray dia iray amin'ireo hazo mora volena haingana ny volotsangana ary manatsara ny tontolo iainana ihany koa izy ireny. Hatreto anefa, tsy mbola marin-toerana ny tsenan'ity hazo ity eto amintsika ary olana maro ihany koa no mbola sedrain'ireo mpamboly. Fanadihadiana, Michaël Ramarolahy. Tsy mifidy tany ny volotsangana ary saika maniry na aiza na aiza. Maro trandrahana ny sy mora maniry ihany koa noho izy azo ampiasaina avy hatrany afaka telo taona monja raha ampitahaina amin'ny hazo hafa, izay dimy taona raha kely indrindra, araka ny fanazavan'ny mpamboly volotsangana. Raha ny fanadihadiana, ny fototra volotsangana iray dia ahazoana volotsangana fito na folo tahony eo. Ny famadihana azy ho fanaka no maro mpanao eto amintsika. Ho an'ity mpandraharaha sy mpamboly volotsangana ity, olana maro no mbola sedraina amin'izao. Misy ny lalam-barotra saingy tsy tonga any amin'ireo mpamboly mivantana ny tsena. Ange misy e! Fa le itsika eto Madagascar mintsy zany no mbola sarotra le le mamaly anle tsena. Communication antsika mihintsy no tsy ampy, ohatra hoe misy atelier ohatra any andafy na misy resaka showroom dia tsika zany ohatran'ny hoe tsy afaka mandeha mihintsy eo amle le resaka ara ara-bola sy ara-pitaovana. Raisiko ohatra zao misy zavatra atao ohatra any Milan a, dia le le vola zany tsy ampy andefasana entana, tsisy koa ny fampilazana, tsisy ny communication dia ohatran'ny hoe samy ze any ihany zany dia ny ny olona zany a, le artisan tena artisan zany a, ohatran'ny hoe tavela fa le olona le mpanera no mampiseho ny zavatra atao any zany. Tsy ny resaka volotsangana ihany no hisian'ny olana io fa saika manerana ny asa tanana rehetra. Mbola mijanona eto an-toerana ihany hatreto ny ankamaroan'ny tsena ataon'ireo mpandraharaha amin'ny volotsangana. Ho azy ireo, mahalany volotsangana eo amin'ny 500 isa isan-taona izy ireo amin'ny famokarana fanaka toy izao, izay miankina amin'ny kaomandy ihany koa izany. Dingana maro no atao hahatongavana azy ho fanaka toy izao. Maharitra 25 taona kosa izy ireo rehefa mivadika fanaka. Isan'ireo hazo manatsara ny tontolo iainana ny volotsangana ary tokony hatao haingana ny fambolena azy eto amintsika. Nanomboka tamin'ny 2009 izany vao nanomboka nanao an'ilay fambolena bambou fa tsy dia tena mbola tena en vogue loatra ilay izy dia eo izany hoe tokony hanana anjara andraikitra mihitsy ny fanjakana na ohatra fotsiny ary hoe ireny fambolena isan-taona ireny tokony efa tokony atsofoka ao ny fambolena bambou satria io mora maniry faran'izay haingana raha telo taona ny azy dimy taona ny hazo vao azo trandrahana. Telo taona anefa ny amin'ny bambou dia efa azo trandrahana. Tsy vitan'izay fa raha mamboly iray ianao dia eo amin'ny fito, folo farafahakeliny no azonao izany afaka telo taona. Ny resaka environnement, izy mitroka carbone bebe kokoa izy, izany hoe trente fois plus de carbone par rapport amin'ny hazo. Raha ampitahaina amin'ny firenena vahiny izay mifototra amin'ny fambolena volotsangana, mbola lavitra ny misy an'i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Manoloana izany, efa misy ny ezaka ataon'ireo mpamboly saingy tsy ampy izany. Fandraisana andraikitra ataon'ny fanjakana no andrasan'izy ireo mba hampivoatra ity sehatra iray ity. Vaovao iraisam-pirenena kosa indray dia polisy vavy roa no naratra ny sabotsy teo tao Charleroi, Belgique, nandritra ny famonoana kasain'ny olona iray izay nikiaka hoe Allah Akbar. Efa mandeha koa moa ny fanadihadiana any an-toerana amin'izao fotoana izao. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Polisy vavy roa no naratra mafy taorian'ny famonoana nataon'ny olona iray teo anoloan'ny kaomisarià iray tao Charleroi, Belgique ny sabotsy teo. Nikiaka hoe Allah Akbar ity lazaina hoe saika hanao asa fampihorohoroana ity. Namoaka antsy be avy tao anatin'ny kitapony ity farany ary saika hamono ireto polisy vavy roa ireto. Polisy iray niaraka tamin'ny ireo roa ireo no nitifitra azy avy hatrany rehefa nahita ny zavatra nataony. Naratra mafy izy tamin'izany ka tsy tanan'ireo mpamonjy voina ny ainy. Ny iray tamin'ireo polisy vavy no tena voa mafy ka naiditra hopitaly haingana satria tratran'ilay antsobe ny tarehany, ny iray kosa voasafon'ilay antsobe fotsiny. Efa tsy misy atahorana intsony koa ny ain'izy ireo. Raha ny filazan'ireo tompon'andraikitra any an-toerana koa dia mbola tsy fantatra hatreto ity mpanao asa fampihorohoroana ity ary efa nanokatra fanadihadiana momba izany koa ny fitsarana. Dia izay no namarana ny fampahalalam-baovaontsika izao alina izao. Nankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Tenako manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Soava-mandry tompoko. Porte, fenêtre, volet roulant, véranda, rideau métallique, tôle, vitre, soc à vitre, très sincèrement. Ny fampahalalam-baovao niarahanao tamin'ny Soc à vitre. Des produits de première qualité, premier choix, marque originale. Baolai nanolotra anao teo ny fampahalalam-baovao. Baolai, toujours meilleur. Reto a! Ity misy vaovao! Savony spécial, haingam-piasa no sady mora mandroatra. Ny vaovao dia nankafizinao niaraka tamin'ny savony spécial.